Atolotry ny Radio Plus ho anareo mandritra ity herinandro ity ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Saron'ny efijery. Saron'ny efijery. Tantara nosoratan'i. Ramose Tatanta. Holalaovin'i. Elina Sandra, Ramose Tatanta. Nandray feo. Domely Baden. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Ramose Tatanta. Saron'ny efijery. Saron'ny efijery. Andry faharoa. Arahabaina ny vadiko fa teraka soamatsara. Nahazo mpaka rano tsika. Misaotra an'Andriamanitra akia tsika dada a! Mihena ray indray izany ny asa atao rehefa lehibe izy ko. Fa ahoana ny ilazanao an'izany? Ka mba tsy mahatsaka rano re a! Mba fomba fiteny re izany fa aza arahana ara-bakiteny ohatran'izany a! Sady mbola rahoviana koa izy vao feno 15 taona? Sa tsy izany ry. Ohatra e! Iza tokoa moa no atao anarany e? O rangahy ty a! Fa angaha tsy efa namenao ny dokotera ny anarany e? Aa, tena mbola tsy nahita atao anarany aho ka! Aleo miaraka mitady fa tsy tiako koa rehefa omeko anarana le zaza dia tezeranao aho. Efa tamin'ny raharahantsika tokoa moa ianao no niteny hoe andao tedavina ny anaranko. Izao efa teraka ilay zaza mbola tsy hay ihany izay anarana. Andao atao hoe Rakotondramamy Dimaria ary e! Tsia! Fantatro nge fa anarana mpanao baolina izany e! Sady mbola lehilahy koa. Andao ary atao hoe Ravololotsoa Di Maria e! Lazao fa anaran-dehilahy indray izany. Ka le Di Maria mihitsy ny anaran-dehilahy mpanao baolina ry Mamy a! Aza vendrana hoa! Aza mba variana any anaty baolina tavoahangy any ihany fa zany avy dia tsy hay. Aa! Ianao koa ity izany izay lazaiko tsy misy mety aminao daholo ko! Mba manomeza indray ary ianao dia hita eo e! Ary maninona raha atao hoe Rakotondramamy Rosalinda? Ee! Tonga dia tsy raikitra avy hatrany. Io indray ianao a! Fa ahoana e? Tsy atao an'izany ny anaran-janako. Ianao nandevozin'ny fitiavana série ihany. Aa! Aleo atao marimaritra iraisana ramatoa ty a! Ishi! Inona izany ny marimaritra azo iraisana eo e? Tonga dia andao ny anarantsika miaraka dia vita. Atao hoe Lova sy Mamy ve? Sa Rakotondramamy Victor Ravololotsoa Lova? Shh! Lava loatra izany fa tonga dia anarana ny atao. Ohatra hoe Rakotondramamy Ravololotsoa. Eny e! Mety ihany aloha izany fa hafahafa be e! Iza izany no iantsoana azy? Shh! Izay tsarotsaroan'ny vava fotsiny re ny iantsoana azy a! Hum! Ela izany fa andao atao hoe Tsoa e! Io ny antsointsika anazy. Dia aleo esorina ilay raha amin'ny anarako fa lasa miraharaha be ilay anaran-jaza. Ny ahy aleo hisy raha ihany fa mahakamo be vao tsy misy ka! Atao hoe Rakotondramamy Vololotsoa izany ny anaran'ikala Tsoa kely? Mety izany e! Ary ndana amin'izay soraty amin'ny taratasy kely dia omeo an'i dokotera ilay anarana e! Eny ary e! Any aho dia hividy labiera sy ny sisa fa hanao arrosage amin'ny fahatongavan'i Kalatsoa kely tsika. Nenao koa ve tsy zaranao hisy fety foana hisotroana e? Otri. Ary mba tsy mamo indray Monsieur Victor a! Tsia, aza mifandrabiraby fa arosoy ny sakafo fa noana e! An? Fa angaha nisy sakafo nandrahoinao teo no hoe arosoy? Aza mandreraka ry Lova fa noana anie ahy io e! Inona no tsy ninananao tany ivelany tany raha noana e? Tsy misy mpiasanao nge ato e! Dry! Hafahafa izany firesakao izany a! F'inona no mahazo anao e? Ary aiza Tsoa kely? Chut! Tsy misy mahazo anah fa leo aho e! Leo ny fombanao sy ny toetranao. Oadray! Fa maninona? Tsy nisotro anie aho androany na kely aza e! Na nisotro ianao na tsy nisotro dia izay e! Leo aho. Oh dry! Tsy azoko mihitsy ka! Ary aiza hoa tsoa kely? Nateriko any amin'i Bebe any izy. Hum? Izany e! Fito taona izay no lasa fa azo isaina amin'ny ratsan-tanana ny fifaliana niainanay tato. Azafady kosa aloha ramatoa ty fa tsy nijaly mihitsy ny zanako tato na dia mba mamy kely fotsiny aza aho hatrizay a! Hein! Ary efa miteny aminao aho fa tsy maintsy tafita sy milamina toy ireny zanaka mpanefoefo ireny mihitsy izy raha mbola za koa ny eto. Ose! Resak'olona tsy nisotro toaka izany e! Sao hilaza eo indray hoe resa-toaka mantsy. Tsy misy irarahiako an'izany hozy ahy e! Sady haiko koa hoe tsy misy vola matoa ianao tsy nisotro satria menatra ny hahazo latsa eo amin'ny namanao. Tsia! Aza mba mifanambanimbany kely ramatoa ty fa ny vola anie misy fa ny lalana no samihafa e! Nisy mihitsy taty fa tsy maintsy nanaovako kôtikôta nanoloana zavatra simba tao am-piasana. An! Fa angaha ianao no nanimba zavatra ny anao ny hanolo azy ka! An! Tena hita mihitsy hoe vendrana tsy. Aza mifanavendrambendrana kely tsika ry Lova a! Vendrana ko mivadiana! Sady ny tena marina dia voadonako tamin'izaho mamo omaly le fitaratra tao amin'ny birao an'i tale dia tsy maintsy nosoloina. Ny akama aza mba nanaiky nanome cotisation hanoloana azy. Ee, tsy misy asako saina amin'izany a, fa tsotra ny zavatra lazaiko anao dia izao, leo aho, tena leo aho e! Ka inona ny azoko atao anao raha leo ianao e? Heverinao fa tsy mba leon'ny laoka kitoza sy hena baolina ataonao laoka ato foana koa nga za? Hum, mbola rangito amin'ny zavatra tsy misy dikany eo ihany aho e! Misangy aminao aho mantsy. Ka ianao anie tsy mitsotra an'izay zavatra tena mankaleo anao fa zao leo leo zao foana ny asetrisetrinao amiko io e! Hay tianao ho fantatra an? Tianao ho fantatra? Esy! Rehefa tsy hiteny dia mangina fa arosoy ny sakafo. Fa le rangahy ty ve adala e? Efa hoe tsisy aho! Tsisy lty a! Aa! Sa a! Aleo akory angaha mibandy handeha fa mandreraka tsy! Ny olona mba mila tambitamby tsy ampy revy iny dia zao no vatanina ato an-trano ato! Veloma e! Ataovy mafimafy noho izay e! Ss! Norenesinao teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Saron'ny efijery. Saron'ny efijery. Tantara nosoratan'i. Ramose Tatanta. Holalaovin'i. Elina Sandra, Ramose Tatanta. Nandray feo. Domely Baden. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Ramose Tatanta. Saron'ny efijery. Saron'ny efijery. Mbola hitohy.